Taizan'olo tsisy love tsy nambela. Ya ya, voalohany indrindra alongany miarahaba antsika jiaby magnaraka ny Blue Magic. Ya, ho an'izay tsy mahafantatra moa zany dia niany zany za agnazava momba anahy agnatin'ity Blue Magic ty. Ya, nanomboka tamin'ny 2015 16 za niaraka tamin'i Treezy, teo izy nitsam niarakaraka niarakaraka agnatin'ny resaka tontolon'ny lamozika io. Dia avy takeo zay tafiditra tamin'ny feo, nifanena tamin'i Tidakeny. Dia nanomboka niforona le groupe Megalef Megalef dia izy hitanareo iny nisy clip araika extrait kely karaha an'igny karaha an'igny karahan'izay zany nanombohany longany dia amin'izao zany za efa nanao prod kely nanao prod kely sady mi-prod bandy sady mi-prod tegna sarotra ihany mampiaraka an'le raha de tafy plante plante kely aloha le projet-ko variagna magnano nen'olo fa Mbola amizao zany za vonona hagnano anle solo, misy ny solo ka mandeha solo za amizao. Le Dreamies, le Dreamies, le Dreamies, le Dreamies zagny maro miteny hoe. hoe mampitovy amin'ny Twizy na hoe karan'zany non, Edounisme zagny nisy artiste araika zay zagny nahafanina ana americain zay le tao Bow Wow zay nga, i Bow Wow io nitondra Bow Wiz, de le izy zagny Wiz Wiz zagny americain nitondratondra ananjy io, mbola tsy haiko magnazava ananjy kokoa fa noho le fiondagnana, fitiavana le lamozika, fagnarahana an'le kolontsaina vazaha. Zay ilay nahatonga an'ilay anarana Dreamies. Mbola tsy afaka détailler be ilay izy. Sady safidiko anjarako lahatra. Ya, izy aloha sarotra, tegna sarotra mampiaraka an'le raha sady mi-prod an'olona, mi-prod an'le za manokana. Eo koa le bandy mipetapetaka ohatra hoe Treezy zao za mi-prod an'lery, sarotra ihany miaraka an'le raha fa ahoana moa za mahavita nen'olo tsy hahavita nen'tegna, aleo atao ihany e. Olagna be raha jiaby tanako Mila vahaolagna maiky za nama Tiako be mihitsy le fanontaniagna. Ya, agnatin'ny en préparation ny album zany Dreamies amizao. Satria elaela tsy regny de aleo le fihiraigna atao mafimafy kely mihitsy agnatin'le magnomagna ny album. Plan titre-ny, le plan zany tsy hoe plan karakory fa plan karazany hoe objectif de le titre agnatiny zany tsy de hoe mahakasika ino fa mahakasika ny fiainako ihany e, tonga de le raha iainako fa tsisy hoe raha fa le zavatra niainako ihany nataoko agnatiny, za tsy nitady raha hafa zany, de izy zany. Mbola trap de misy gadona ataoko hoe trap maka drill kely afro drill karakarahan'zay zany le gadona. Sady safidiko anjarako lahatra Fitiavako lamozika mataitra. Cinq titres nga, cinq titres nga de misy bonus araika miaraka amin'ingahy ao de collaboration moa zany araika foagna iarahana miaraka amin'ny Treezy. Satria iny ihany le bandy tsy niala na hatrizay eo miaraka foagna zay mitsam mifagnampignampy agnatin'ny raha ty sady tsy vita raika zany lamozika mazava ho azy de nasianay collaboration kely satria nge nameno idée kely agnatin'le raha koa. Vahaolagna tsy maintsy misy yeah yeah. Mikasika ny téléchargement amin'izao aloha zany antsika gasy Gasy, tsy mbola sarotra be le ndeha hagnaraka an'le rano vazaha, indrindra moa za koa zany agnisan'le vao hanomboka koa, aleo zany omegna anareo en gratuit le raha mba fahafaham-po mbô tiako hoe hazava amin'ny fantanareo zany le le fiainako longany atoroko anareo aloha izy, de aleo omeko anareo gratuit izy. Après tsy hay le suite-ny fa za zany sûr fa gratuit mihitsy izy, hitanareo gratuit izy agnatin'le site fa hitanareo ihany le site amoahana anazy, gratuit izy. Ndeha andevon'ondro ka anao Io maranga, io mata. Izy zany mazava ho azy zany mahakasika ny fiainako de ninahy mihitsy zany le raha niainako mihitsy zany tantaraiko agnatiny. Tsy za zany miala amina resaka gangsta za tsy hoe ya ekena zay agnatin'le hoe lef gangsta any fa tsy mientiko amle gangsta satria iarahana mahita le iaraha aminjao mba mi-cible cible le olo maventy any fa tsy hoe tegna gangsta ihany andalam-pasika. Izy zany fiaignako mihitsy tagnatin'le za le nianatra, nianatra avy takeo niala nianatra, nilofo amina lamozika de misy resaka love kely tagnatin'le raha satria agnatin'le raha zany tsy maintsy misy fiarahagna amin'olo akao de misy fifankatiavagna kely de nasiako an'le love kely agnatiny, karakarahan'zay zany le izy tsy de misy hoe. Magnano raha fanao ny benja Tsy zahany ry sasany Hainao la raha mot de passe La clé ny sera jiaby Ataoko zay tianao be fa za magnano. Ia, le fiaraha-miasa moa zany malalaka be fa condition condition ihany, misy page-ko akao, misy contact-ko akao, ao amin'ny Facebook akao zany raha jiaby e, amin'ny page-ko zany misy numéro-ko ho an'izay te mila hoe hiresaka mivantana zany akao misy numéro-ko ao de mifampiantso manao programme, za zany efa mazava ho azy zay te fantatra fa amin'ny studio feo ato zany za raha te hahita anahy de malalaka koa zany ny MP, ny MP malalaka be, mamaly message raha ohatra ka resaka fiaraha-miasa zany, aza misalasala fa tonga de midira ho an'izay te hiantso miantso, zay te handefa message aza fa tsisy problème zany, karahan'zay. Nasasakaligny aza ty tafifô Momba anao fogna mameno lohanay Baby yeah. Magnasa anare hagnaraka ny tsy tapaka io page officiel io Junizy, Junizy officiel amin'ny youtube chaîne youtube zany Junizy officiel koa. Fampitantagna magniry yeah yeah.